Nandrahoana e! Izy Gina. Izy Sarah. Dia zahay a Food Lovers. Coucou daholo nareo a. Samedi androany a dia hilalao a aty amin'ny milalao Akorondiky zay androany. Dia tonga aty zany zay a, aty toerana anankiray tena misy karazana jeu Milalao be be dia be a. isika androany a. Dia hilalaontsika tournay anareo. Ny antony mahatonga anay manisy direct androany moa zany dia ampisehoanay anareo hoe misy jeu be dia be a vaovao indray a aty amin'ny Ankoro, aty amin'ny Akorodika, aty amin'ny milalao. Coucou, coucou a, miarahaba an'izay tafiditra rehetrarehetra a. Dia Tiffany sy Mathieu a, aleo aloha zareo indray no miteny fa zay foana miteny. Inona zany no ataontsika androany Tiffany sy Mathieu? Aiza moa misy antsika? Coucou Elda. Tatiana. Dia ankoatran'izay tsika miaraka amin'ny milalao aty amin'ny Akory zany a, ho détaillé aminareo aloha anaovantsika dans namana daholo les jeux rehetrarehetra. Coucou Chayana. Dia après an'izay tsika hanao Misy? test, misy jeu Jeu izay afarany. iarahana amin'ny lalao miaraka amin'ny Akory a. Mahazo accès à trois gagnants zany mahazo androany a. Dia carte valeur ana 50 000 ariary Ahafahanao avy. milalao a ato amin'ny 50 Akory. 000 ariary avy a ny lot amin'ny farany. Dia afaka hatramin'ny farany ty direct ty a, fa ray aminareo izay manaraka direct no azo loka. Coucou daholo, coucou. Dia inona zany ny kilalao ataontsika androany? Ho asesinay daholo ny kilalao rehetrarehetra ato amin'ny Misy atao amin'ny zay sy Mathieu a, dia misy atao amin'ny papa sy maman. Yes. Inona zao no tena tian'ny lolo indrindra amin'ny kilalao ato? Inona? Eny indrindra. Le maka peluche iny. Maka peluche Dia zany nay moa Tiffany. zany d'habitude misy fotoana zay miaraka en famille a, dia tsara ihany ny aty satria ny variation de prix amin'ny kilalao ato amin'ny Akory a, 2000 misy a ariary. 2000 ariary a ka hatrany amin'ny 20 000 ariary no lafo indrindra. Dia ho andramantsika daholo ho anareo ilay izy, atao découverte ho anareo zany hoe inona daholo. Zay efa mpandeha aty dia nanomboka zay ataoko hoe il y a quelques semaines zay a, eo nahitanay hoe tena nitombo be dia be mihitsy ny kilalao. Misy kilalao vao tonga zany ato a. Fa Izay ny mbola tsy classique fantatrareo moa zany efa fisiany a. hitantsika. Dia hanomboka hilalao amin'izay tsika. Carte Ohatr'izao no ny azonareo carte a, ato amin'ny Akory. rehefa mandresy nareo a an'ilay jeu iarahantsika zao. Marihana fa ty carte ty a tsisy hoe limite na recharge hoe tsy maintsy izao ny chargenareo fa ty zany a tsy mety lany daty koa. Zay zao ny carte anay ao efa tsy efa tamin'ny 2000 kalalao a. Dia Efa ela zany 2000 kalalao zany. Dia hoentinay milalao nareo satria androany a samedi a, samedi en famille ary kilalao tsika. Dia ndao a, dia amin'ny farany a misy jeu a ho anareo izay maharitra hatramin'ny farany. Ndao a. Ndao antsika. Voalohany aloha atao amin'ny milalao a, misy entrée moa zany akaikin'ny KFC a, dia aty Akorodika no misy antsika. Dia aty zany a ngambany a ato irery ny hoe tena misy centre de jeu hoe énorme satria ty zao a le inona moa ny anaran'ity papa? Le Coucou. Manao coucou Lolo a. Ahoana fihetseham-po lahy amin'izao antsika andeha hilalao izao? Faly? Dia ary ny zoky? Ty zany zao flying chair le natsony. Flying chair. Dia Ty le misidina be a, misidina Io a. ka hatraty ambony aty a rehefa Tarifany a mandeha. 12 000 ariary a Coucou, isaky ny Mio. tour iray. Coucou. 12 000 ariary isaky ny tour iray. Dia asesinay aloha le tour ato a, dia hanomboka ao anatiny tsika a. Dia ohatran'izao reto le aty a. Dia bien sûr a, ny olona miasa ato amin'ny milalao a, parc d'attraction, efa manao t-shirt ohatran'ireny daholo zareo. Du coup tsy possible tsy fantatrareo mihitsy ny hoe aiza dia ohatran'izao a. Dia ho andramanay daholo ireo dia mifandimby maka eto izay sy dina. Manana carte efa tamin'ny 2000 kilalao kalalao ie. Ty zany zao mbola tsy nandramako tato fa hanandrana an'io aho rehefa avy eo. Tena mila faharetana kely nareo fa ho asesinay daholo ary jeu ato. Dia faly be zay androany satria zay vao hoe hifilm anay milalao jeu. An papa e? Fa misakafo foana ny hitanareo. Dia ato anatiny ato a ny intérieur. Dia ty zany a ny extérieur a, ohatran'izao a. Dia ato a misy an'le. Fiakarana le parc a. Dia tadidin'ny zoky ve io? Efa hatramo. Marary ny lohan'lah, ndao hiditra aloha ary tsika e. Coucou Anja, coucou. Mba manao coucou aloha zoky zandry a. Coucou. Andeha hiditra ato anatiny amin'izay tsika. Ie. Dia ty a, misy robot. Vetivety zoky a. Dia ty a, ty toute la journée ny accès amin'ity. Reto zany a, toute la journée normalement. Fa tsisy hoe heure hoe zao heure dia tapitra. Dia ndao andramana, dia asesinay robot. Dia ny tarif a, Papadina no manana ny tarif rehetrarehetra. Dia ohatran'izao le carte reto. Milay be. Ohatry ny any an-dafy. Ho anareo rehetra izay tsy mipetraka eto Antananarivo moa izany ka mandalo dia ato tena toerana primordial andalovana. Dia coucou Marina, coucou. Dia izay, arao tsara raha ny any direct antsika dia possible anareo ny mahazo ny lot. Zay zoky e! Ndao ary an! Vao miditra nareo an, dia eto amin'ny recharge sy caisse. Raha ohatra efa manana carte nareo an, dia mi-recharge ato. Afaka mijery koa nareo hoe firy izay no mi-consommer nareo. Dia eto amin'ny caisse nareo raha mbola tsy manana carte na hanampy an, recharge dia eto. Dia ohatran'izao recharge minimum hozy izy an, 5000 ariary. Efa misy détail rehetrarehetra eto izany an. Dia misy remise ireo hoe remise cadeau sy ohatran'izany. Dia ny zavatra asehoko voalohany an, coucou Ianto. Ny zoky an, efa fantatro hoe inona. Inona ny tsindry lalaovina voalohany? Ohatran'izao ilay izy. Ny prix an'ilay carte an, 2000 ariary. Dia recharge minimum 5000 ariary. Fa araka ilay notenenina teo, 2000 ariary ny prix ana jeu mora indrindra ato. Dia recharge supplémentaire plus de 50 000 ariary an. Raha ohatra hoe plus de 50 000 ariary izany dia offert, offerte les cartes. Dia raha ohatra ka recharge plus de 100 000 ariary koa dia ohatran'izay ihany. Izay papa? Dia ity reto an ilay vaovao ato an, tena hoe anisan'ny wow be an, satria tsy haiko na hitanareo ilay vision ny Apple iny, dia tena hoe mitovitovy amin'izay ity an, ity an no antsoina hoe VR 360 double player. Dia mipoitra ery ambony ery izany ho an'ilay mijery ilay zavatra tsy hitany eo. Dia ho asesintsika daholo ireny fa aza miala a. Reto izany an ny carte ny resaka jeu eto. Lasa avy eo alaiko. Dia ity izao ohatrinona papa moa ity VR 360 ity? 360 an, jereko kely fa tsy Ohatran'izao izy an. Ay, VR 360 an, 20 000 ariary par personne. Ity izany ilay lafo indrindra, 20 000 ariary par personne. Dia ato indray an, fa reto asesinay daholo an. Ity an, Speed Fighter. Space Rocket. Space Rocket. Space Rocket, 20 000 20 000 ariary koa. Reto izany ny anisan'ny hoe tena vaovao be ato an. Dia bien sûr misy version 360 daholo ilay izy, VR. Dia à part an'izay an, misy an'ilay jeu madinika kely be dia be. Dia hiaraka hilalao tsika an, dia avy eo nareo amin'ny farany an, manao jeu. À part an'izay an, misy ato an popcorn sy barbapapa. Zoky zandry a, haka popcorn sy barbapapa tsika. Rehefa avy milalao, fa ndao aloha ary jerena vetivety ilay izy e. Ity izao an ny machine barbapapa an, dia ity machine popcorn. Rehefa avy eo hono izay maka anankiroa. Hein, merci. Dia ohatran'izao an. Coucou, on y va alors Zoky, tiens la carte. Aiza no tianareo aleha voalohany? Le zoky maka peluche an, dia ny Lolo le mitifitifitra. Ndao arany, on y va. Et papa no mitondra. Ok, on commence avec toi alors. Coucou. Dia ireo daholo an ilay jeu an. Tena feno, feno karazany an. Atao amin'ny intérieur moa izany no ho an'ny ankizy an sy ohatran'izany an. Dia ny extérieur an. Ohatran'izao. Dia eo avy. Ity bicyclette an. Dia ity an bowling. Dia ty koa bicyclette a. Dia i Mathieu zao a 3 ans et demi, dia misy zany atao amin'ny Mathieu a, dia misy ohatrany hoe mbola tsy afaka ataony. Dia aty Akourdigue misy ny milalao a, aty akaiky ny KFC. Zay zany ny repère anareo a, aty ambadika. Dia misy accès mora ery aloha ery a, tonga dia mivoaka. Ray a avy amin'ny KFC, fa any plutôt ho an'izay mandeha tongotra tsy parking, fa atao amin'ny Akourdigue zany ianao mijanona, dia misy accès avy amin'ny fokontany makatao aminao. Ty a tena tian'i Mathieu milalao an'ity. Dia Mathieu a, ataontsika eto Mathieu. Oh, vas-y alors, tu t'assois. Ah, est-ce qu'on peut commencer par ça, Zouk? Ok. Samy maka un avy a. Dia ohatran'izao le izy a, efa misy. Ah non, c'est lui qui va faire. C'est l'agent. Dia akasika eto le izy a, dia mihena moa zany le carte, ohatran'le carte de crédit reny. Un de chaque azafady. Dia ty a principe-ny a, rano. Tifitra rano a, dia misy anankiray ohatran'ity fa boule indray a, ery amin'ny ilany ery. Zay moa zany efa mahay be ato satria zay efa akato foana. Dia ohatran'izao le rano a. Dia raha ohatra ka ambony ny point Tiffany sy Mathieu a, dia mbola afaka manao jeu manaraka zareo. Anisan'ny tena fahafinaretana sy moment Sarah koa no milalao eto amin'ity misy rano ity, fa mahafinaritra be. Coucou daholo. Milay mihitsy ilay izy satria hitanareo mba original be daholo le jeu zany, dia Dia aza misy miala fa zava-baovao be. Misy an'ankizy ato a, dia misy an'olon-dehibe a. Dia raha ohatra ka nareo ny tsara vitana, dia nareo mahazo loha. Fa zay aloha s'amuse be atao anatin'ity direct ity a, dia ankafizo be fa tena hoe hilalao zany zay. Dia misy point le izy a, dia misy chrono. Dia raha ohatra ka mahatratra point ambony Tiffany sy Mathieu a, dia mahazo tour anankiray manaraka. Coucou. Dia ty papa a. Marihana fa 2000 ariary zany a, jusqu'à 20 000 ariary ny lafo indrindra. 2000 ariary ataoko angamba, fa raha zao qualité anakilalao zao a, c'est tena hoe abordable zany e. Dia expliqueko anareo amin'izay le tarif. Sady milalao eo zoky zandry zany e. Ny tarif a, reto avy ny karazany. Iza no mazava kokoa amin'ireo satria? Ie, aleo tsy hita. Loulou, hein? Ça va? Vous aimez? Tu as quoi? Zao zany concentration Tiffany sy Mathieu rehefa milalao. Coucou Andrany. Ray aminareo zany a, anankitelo mahazo ny gagnant androany a. Dia ataoko tour aloha le izy mandra-pahavita ny Tiffany sy Mathieu an'ity a. Dia avy eo papa mi-expliquer ny horaire d'ouverture. Ty koa anisan'ny jeu tena tian'i Tiffany indrindra ato a. Fa mila teknika fotsiny satria indray andeha appuyena fotsiny le bouton a. Dia ty koa indray mpandeha isaka, dia raha tsara chance zany dia mahazo nounours. À part an'izay a, afaka manao a basket. Dia basket koa misy chrono a, dia ohatrohatran'izay. Dia ato indray a misy an'le inona moa ty papa? Aiza le marteau? Ty indray a poids zany, le resaka muscle, ohatran'ny papadino, ohatran'ny ohatr'izao zany a no mikapoka an'ity dia mahazo aloha. Dia ohatran'izao a, ty indray a moto. Ito a somary mila âge ambonimbony zany, ohatran'ny hoe Mathieu zao tsy mety amin'ity satria fohy kely izy. Misy halavana mantsy ity, dia misy hitsahana, dia mitifitra eto a, dia ohatrohatran'izay. Koa tsy mety raha vao ohatra ka olona fohy kely. Ity tsy le robot teo, ty robot ty afaka mandehandeha eraky ny tokotany rehetrarehetra, fa misy olona zany mitaingina anazy. Dia à part an'izay a, ty le ohatran'le any Mathieu sy Tiffany atsy, fa boule indray no mivoaka ao, boule kely be da be. Ty koa andramantsika rehefa avy eo. Any papa a. Dia ty a resaka tsira. Mipoitra eo zany le izy dia misafidy izy hoe inona avy ny tir ataony dia sady mitira rehefa manao choix. Zany hoe ho ana tireur d'élite dia tena vrai ohatran'ny hoe basy ohatran'ny tena izy mihitsy zany le izy. Dia misy distance, dia misy chrono, dia misy préparation moa zany 10 secondes avant an'le hanombohana anazy. Dia manao test le ekipany milalao, ny staffiny zareo dia ohatr'izao tia ny anarany manao chasse à l'ours zany, dia mitifitra ohatran'izao. Tena tsara be reto tena hoe fierté be zany hoe eto Madagasikara misy zavatra ohatr'izao. Vous avez fini? C'est où la carte, ma puce? Ok. Ty indray ty koa tia Mathieu be. Ty indray mandaka baolina, dia rehefa mandaka izy dia mipitika ao anatiny ao le baolina, dia misy point zany, ohatran'ny hoe manao penalty en permanence. Tadidin'ny Lolo ve io jeu io? Ty lahy io. Andao aloha haka peluche hiaraka amin'ny zoky tsika. Hein? Dis-moi. Tu aimes les peluches? On y va alors. On commence par Tiffany d'abord, et Mathieu. Hein? Vous pouvez choisir entre les deux. 20 secondes hono zany nananana. Zay zoky ahisaky ty vao une fois zany mite manana 20 secondes zany Tiffany a. Wow. Eo zoky iko mba asiana Zay. Ahisaka zoky ahisaka. Zay matafitra. Ah, c'est pas grave. Allez, on refait. C'est pas grave. Alors aloha Mathieu sy papa manao dia avy indry mamerina manao indray. Ao ahany Kely sisa. Lilou, ahoana fahitana an'ilay izy? Tia ahoana le peluche teo tsy azony lahy? Ty zany le peluche dia jerentsika Tiffany. Papa, ao mba ampio izy dia miaraka manao nareo. Vas-y papa, va t'aider, chérie. Dia rehefa ohatr'izao moa zany tsy maintsy misy ny maresy dia misy resy dia tsy maintsy encouragena izy. Ah, c'était presque. Tu as vu, Zouk? Tu as vu? C'était presque. Dis-moi, ça a été? Mais c'est papa, papa zany no tena manao an'ilay. Ray farany sisany papa dia c'est bon. Non, indray soloina jeu hafa. C'est pas grave, chérie. Ah, on va acheter indry. Dia le vaovao aloha testentsika. Tena feno jeu ato tena feno jeu be da be Ty koa anisan'ny vaovao. Dia ireo ambony ireo ny cadeau. Dia milatsaka le cadeau milatsaka ato rehefa ohatra ka mahazo point. Dia ty zany ohatran'izao indray. Angaha Natsoa efa nanao hono Natsoa dia nahazo anankiroa. Mila expérience be le izy. Tiffany. Mathieu. Coucou Andro Lalaine, oui. Rehefa avy any amin'ny province nareo ka mankaty dia mandalova aty fa tena wow, tena wow, tena hoe paradis des jouets zany e. Tena tsisy kilalao tsy hitanareo aty. Ato aloha zany plutôt no hoan'ny ankizy à part ny VR. VR no testeko rehefa avy eo. Dia ohatran'izao le izy. Dia maka boule zareo dia potserina. Zay. Dia maka foana. Voilà. Dia misy point. Papa koa manao be any anaty fanampiana. Dia ny heure d'ouverture amin'izay no teneniko zareo zany misokatra mardi au dimanche. Mardi au dimanche. Dia rehefa mardi ka hatramin'ny jeudi zareo de 9h jusqu'à 19h. Rehefa vendredi zareo ka hatramin'ny 21h vao mirava. Zay de 9h jusqu'à 21h. Dia rehefa samedi moa papa, c'est jusqu'à quelle heure? 20h30? Non, vendredi le 21h. Za zao aloha jereny papa fa tsy tadidiny. Dia avy amin'izay arana aty indray aloha ry atokotany. Teneny papa le heure d'ouverture. Ny heure d'ouverture zany mardi au jeudi amin'ny 6h maraina ka hatramin'ny 19h. Misokatra alahady izy. Vendredi 9h 21h. Ny week-end samedi 9h 21h. Dia ny dimanche 9h 19h30 ato. Dia nareo koa afaka manao privatisation totale any toerana. Le toerana. Raha ohatra ka hoe hanao anniversaire, hanao team building, hanao ohatra hoe ampilalaon'ny mpiara-miasa. Afaka atao idée cadeau koa le carte en fait. Carte, hoe carte offert amina orinasa zany hoe. Sokatra alahady ry zareo de 9h à 19h30. Par contre fotsiny zareo tsy mampanao location le matériel fa ato ihany no milalao zany. Bien sûr, manjary simba le izy. Dia Tiffany, Mathieu, iza indray? Ah, vous voulez encore choisir? Allez, on va prendre les barbes à papa. Allez, on y va, Loulou. On y va, on va prendre les barbes à papa. Vas-y, on court. Loulou, cours. Tu veux jouer à ça? Ndao dia sady mihinana barbe à papa aloha fa tia ny fahazazana. Reo ny prix amin'ny barbe à papa mbola mise à jour io. Ohatrina le izy? 3000 ariary ny barbe à papa dia popcorn 7000. 7000 ariary io. 3000 ariary ny barbe à papa, popcorn 7000 ariary. Dia popcorn. Chauffena kely. Aleo io lalao kely ary zay dia avy eo. Ndao ary zoky a. Pardon papa. Ilalao eto indray hono. Anaky un ihany. Loulou. Afaka etsy amin'ilay moto Loulou. Sa iza ny tiany Loulou? Io papa atsangainao iza. Rehefa ato zany ny tanjona hoe mba mi-recharge dia mba mi-s'amuse ilay ankizy dia misy cadeau daholo foana ny zareo. Waouh, bravo Zouk. L'autre. C'est l'autre. Ie, aty zay faratsiana. Oui. Mahay be Tiffany. Wow. Za koa no mba te hilalao anatin'le izy. Itsy le VR, itsy ny anahy. Aleo rima manao VR. Rima tsy maintsy olona roa. Aleo ndry manao VR dia za miteste. Dina ka mbo mataotra VR. Dia laza manao an'le itsy avelany itsy. Dia ina koa ny mbola ina fanontanianareo? Mila misakra kely, oui. Mila misakra surtout les week-ends en fait, tena hafa ihany. Lendalenda le tena. De Mathieu a, ty nenazy a moto. De izy zany manao ny direction any a. De mihetsika le moto. Ça va, Loulou? C'est bon, Zouk. Bravo. De ndao hijery barbapapa Zoky a. Wow, zao ny barbapapa. Zao ny atao hoe fahazazana. Tsy haiko nareo na tia barbapapa ohatranay fa tena wow. Ohatran'ny any fête foraine. Voilà, Zoky. Qu'est-ce qu'on dit? Jerena e? Dia ny loloha indray izao a. Barbapapa. Ilay ve mijery an'izy? Miodina io fa rehefa tsikelikely eo e. Dia ireny volombavan'i papa, barba papa. Dia ity indray a, popcorn. Popcorn 7000 ariary. Dia ilay izy an, tena hoe vao amboaran-dry zareo amin'ity appareil ity. Bon, zareo moa izany hilalao an. Dia filmeko aloha dia amin'izay mba hitanareo hoe ohatry ny ahoana. Rehefa misy olona ohatran'izao an, manao afaka double player ilay izy an, fa afaka anankiray koa an, dia mipoitra ery ambony ery ny zavatra hitan'ny zareo ao. Dia amin'ny maha 360 anazy an, afaka manao tour izany ianao mijery anazy, manao tour. Ça commence. Les roller coaster allez. Itsy ambony itsy ilay izy an. Ity no tena matsiro indrindra ato en fait. Raha olon-dehibe moa izany mazava ho azy dia mihetsika daholo iny rehetrarehetra iny an. Mihetsika daholo iny ambany rehetrarehetra iny an, VR, double player. Dia eritrereto hoe afaka milalao an'io indroa izany ianao raha hoe mahazo an'ilay 50 000 ariary dia afaka milalao valeur ana 10 000 ariary anankiray hafa. Andeha amin'izay montagne russe izao ny zareo no safidiana. Dia miodina mihitsy iny amin'ny maha 360 anazy andrekako ianao. Mais vraiment trop be. Mino aho fa hitanareo kosa angamba izao a. Dia ao anatin'le ao afaka mitoditodika, afaka mitodika any aoriana, afaka mitodika any aloha, izay mahatsara an'iny VR iny. Dia ity izany a, manaraka an'ilay trajet zareo. Tena trop be, tena trop be. Tena hoe trop be. Ity izany ny anisan'ny hoe vaovao ato amin'ny milalao a. Dia matsiro be. Na mijery aty fotsiny ara ny fa mbola tsy manao. Dia hanao an'io izay rehefa avy eo a. Wow. Trop be andrekako anao. Andrekako anao. Tena vraiment c'est wow. Mais ils sont à l'envers. Mais c'est une blague. Trop be ty tena tsy maintsy anao aty a. Miala tsiny aminareo. Sensible mais de s'abstenir zay aloha dia tsy handeha amin'io mihitsy. Matahotra be. Ye, ka zay mihitsy moa ilay izy hoe ty zany tena vrai montagne russe, tena hoe VR. Ohatrina vidiny fidirana 2000 ariary mora indrindra dia 20 000 ariary ny lafo indrindra. En moyenne misy 3000 ariary kely be da be, misy 5000 ariary. Ty zao 20 000 ariary fa lava be io zao hitanareo io. Mbola misy 56 secondes, 3 minutes 56 zao io dia afaka misafidy an'le trajet nareo hoe iza amin'ireo. Adala be, tena adala be. En principe ilay izy tsisy vidim-pidirana fa raha latsaka ny 50 000 ariary dia vidina carte any alohanao raha manao recharge anazy 50 000 ariary 2 000 ariary. Dakar. Trop Dia be. ianao ihany mandany an'ilay zay. Tena trop be, tena trop be. Tena trop be. Papa ve ianao io? Tsy teo amin'ny place-n'ireo olona ireo aho. Fa milay. Milay be mijery zareo. Courage be nareo a. Zay. Dia ity indray a, hita ato a, mandeha ohatran'izay ihany a, manao solomaso VR zany. Dia ohatr'izao zao ny hitany ao, satria izy mitondra an'ilay izy, miondrika izy izao mijery an'ilay izy dia hita ao zany e, ohatran'ny hita zany ny hitany ao anatin'ilay écran. Dia raha mitodika any aoriana izy dia hita ilay izy. Loulou, ahoana ny tsiron'ilay baribapapa Loulou? Loulou, est-ce que c'est bon? Tena milay be daholo. Ndao indray tsika any an-tokotany aloha, an papa e? Zoky zandry, ndao any an-tokotany. Zoky ve sa manao an'ilay seza iny? Dia reto an izy daholo an. Toa indray ho an'ilay zazakely. Misy taona ho an'ny rehetrarehetra zany e. Escalade, ndao ary. Escalade ery. Ndao, ndao fa tsy maninona. On y va Loulou. Dia ty an. Waouh, ao fa manidina indray aloha ty an. Tena manala azy be ato. Oui, maman efa nanao an'io. Tena tiako be loatra io. Fa tena hoe misidina ambony. Io ilay mipetraka tsara teo an. Dia coucou ry Antso. Miarahaba an'izay vao tonga rehetra an. Marihana fa ndao andramana live ilay androany an, miaraka amin'ny milalao. Izay moa izany milalao aty foana matetika rehefa week-end an. Dia ohatran'izao, tena hoe hatraty ambony loha aty ilay misidina an. Hitanareo angamba iny poteau an'ny Jirama ohatr'izany iny an, dia any ambony eny mihitsy ilay izy. Dia misidina be. Oui, vas-y goûte papa. Ay, mba alaiko hoe papa le alina, le tahony, le ao anatiny azafady. Zoky a! Tantarao aloha hoe nanao ahoana ny jeu rehetra rehetra nilalaovintsika hatreto. Super! Inona no tena tia indrindrindra? Saika naka peluche aho dia vidianan'i papa sy mama amin'izay aho. Satria naninona? Ka satria izaho tsy nahazo. An'i Lolo izao. Hitaingina an'io tômôbila io Lolo. Hitaingina an'io nareo zoky. Ty hono izany ny an'i Lolo no tiany hotaingenana. Tsy atahorana ve io? Hatreto aloha mbola tsisy nanao accident. Izy izao efa nidina ilay izy an. Mbola tsisy nanao accident aloha hatreto fa andao avia zoky a, tiens. Hanao escalade hono Tiffany. Manao an'io aho avy eo ary, ndao ary. Dia itsy an, toboggan. Za papa te hanao an'ito a. Ataovy irery aloha. Hanao an'ino hono maman a? Hanao an'le roller coaster ty. Hitanareo ty? EVR. Iza le ataondry? Tena grave be. Mampitahotra mihitsy le izy ity ry nas ohatran'ny hoe milamina be le izy fa za tsy mahavita aloha. Tena fona. Ah, tsisy prix d'entrée ato Mity Rakotoarison. Tonga ianao dia mividy carte raha ohatra ny raha ohatra ny ianao hoe latsaky ny 50 000 ariary dia mividina carte 2 000 ariary. Fa mividy ianao dia mahazo carte dia afaka mi-consomme ny zava-drehetra. Marihana fa afaka manao inona moa ny anazy ity? Afaka manao privatisation ho anareo izay maromaro te hi-fêter anniversaire dia afaka makato dia mifampiresaka dia anareo ny toerana rehetra rehetra. Andao fa tsy mehezana hoy ny maman Sarah mikikiky. Ahoana ny fihetseham-pon-dry amin'izao? Faly be. Alefa sary e. Alefa sary. Inona le choisissez-vandry? Inona le safidy? Ay le carte tsy efa nomeko anareo teo. Le montagne russe hono. Merci. Merci. 20 000 ariary io an. Sangisangy ratsy mihitsy ny maman Sarah. Hein? Tsy maninona zany io VR io fa. Ay, ok Sandra Rakotomalala. Za aloha tena tsy dia tena fan ana sensation forte dia any. Dia tsy sahy Fifi a, ety amin'ny Akoordigue ity. Ety amin'ny Akoordigue aty amin'ny milalao a no misy an'ity VR ity. Dia maman Sarah zao mijery amin'ny tany. Jereny daholo izay zavatra hitany eo. Dia tongava aty milalao e. Rehefa avy eo tsika mizara carte cadeau a. Atao safidiana rehefa avy eo a. Izay mahazo carte cadeau ana 50 000 ariary anankitelo a no atao jeu lalaovintsika eo rehefa avy eo. Raikitra izany. Eo efa tadidiko ity maman Sarah. Trop be. Merci beaucoup Sandra Rakotomalala. Miezaka manome izay mahafinaritra e. Mba mampahafantatra ny bon plan eto eto amin'ny tanàna eto. Iny Maman Sarah. Ah, iny fanoako Maman Sarah. Tena trop be. Iny aho fa midina indray a. Trop be lesy coucou. Merci Elisa Mbola Ndena. Ndena. Tena tsara ilay izy satria hitanareo a, nisy VR isan'izy indray zany izao ny VR eto taloha teo amin'ny any, taloha nisy teny amin'ny Tana Hauteur Chambre dia ato indray zany izao misy VR. Dia tsara be ilay izy. Mba expérience hafa indray io afaka iainana ilay izy. Lava ihany ilay durée-ny a. Eo 3 minutes mahery eo. Zay tapitra. Tapitra antanitsika ny fihetseham-po Maman Sarah. Ohatran'ny ahoana ny fihetseham-pony? Trop be. Tsemboka mihitsy. Dia ny io ankoatr'izao ny? Dia hanao an'ilay jeu amin'izay angamba antsika. Mahafanina ve hono ilay manao an'ilay izy izy Rina? Tsy mahafanina. Mety mbola mahinan-kanina ve ndry rehefa? Raha za nanao an'iny tsy mahinan-kanina intsony aho rehefa. Zay. Tandrekako trop be. Ndao tsika hanao jeu amin'izay arany a. Ho anareo rehetra izay te ho ato a, tena hoe feno ato a, fa tena hoe azo andramana daholo ny jeu rehetrarehetra ato. Ty moa zany a, le ohatran'le anaty eo a, fa miakatra sy midina, dia midina tampoka dia miakatra tampoka ka hatrery ambony be ery a. Dia toboggan a, dia ireo rehetrarehetra ireo a. Bon. Dia hanao jeu amin'izay tsika aloha zoky a. Dia avy eo tsika manohy indray sa tu vas encore jouer une dernière fois? Escalade. Escalade, mais il pleut. Il pleut, c'est pas possible. Alors, Ny Lolo iny? Tu veux faire quoi? Va faire les peluches alors arany. Nenale tomobile. Tomobile andao ary. Lalao rere farany aloha zoky zandry a, dia manao jeu amin'izay tsika fa mampalahelo zareo a, mba ampreveny. Ty tomobile larany. Tena trop be, tena andrekako milay be, tena hoe milalao, tena tsara be. Tsy fanina ka, tena tsy fanina. Tiako be, tiako andramana daholo ary izy rehetra. Dia izao natao madio a, tsy mipetraka eo amin'ny seza intsony fa tokony hoe mipetraka izy a. Dia ho eto ny voiture an'lahy Lolo. Dia Tiffany a, afaka makery amin'ny peluche. Tu veux encore des peluches? Tu veux essayer avec papa? Faly be mihitsy. Mahay mitondra be Lolo e. Ahoana fitanilany le jeu? Mba tantarao anay anie. Ohatry ny ahoana? Inona izany io ataon'i Lolo io? Ny tarif a, tarif à partir any 2000 ariary a jusqu'à 20 000 ariary. Raha le VR zany dia 20 000 ariary. Reto sy reto a ny VR ato a, samy hafa le izy. Fa ty aloha zany tena conseilleko be a, misy karazany be da be retsy ambony retsy, dia misafidy nareo, fa montagne russe zao le nataoko teo, dia mihodina 360 mihitsy le izy, dia trop be, matsiro be manao anazy. Dia sinon misy barbapapa etsy a, ohatran'ny any fête foraine e. Kilalao direct atsika, manontany an'le fanontaniana mahazatra, dia sarihanareo rehetra, dia mahazo carte valeur ana 50 000 ariary anankitelo ny gagnant, zany hoe 50 000 ariary fois trois zany. Dia zay, dia henoy tsara ny ina moa zavatra azavaina rehetra eto, fa zavatra azavaina ihany a no ho atao fanontaniana. Averiko kely le heure d'ouverture a. Ny heure d'ouverture any zareo a manomboka amin'ny 9 heures du matin a jusqu'à 21 heures izy rehefa vendredi, samedi dia 19h30 izy. Wow, nahazo zoky, nahazo, wow, mais tu as gagné, bravo chérie, bravo papa. Ahoana fihetsem-pondry aloha? Tantarao amin'ny maman, vas-y, raconte. Ndao hoe ry amin'ny Mathieu amin'izay arany. Wow, nahazo peluche zoky a, sady amin'le rose rose mety aminazy. C'est écrit milalao satria personnalisé le izy. Wow, zoky, ahoana fihetsem-pondry? Tantarao aminay. Lasa aloha, tantarao amin'ny zareo ahoana fihetsem-pondry. Super. Ce sera mon nouvel ami. Conseil amin'ny ankizy ve sa tsy conseil? Tantarao hoe ahoana ny hafatrindry amin'ny ankizy rehetra mijery an'ity vidéo ty. Fa zareo. Hein? Je ne sais pas. Ah, tsindry ve, ahoana ny hafatrindry amin'ny zareo? Jereo zao io arinandry io miodina ry zareo. Il tourne. Tu as peur? Ah. Non, on ne peut pas faire ça. Etsika nanao le jeu. Ça va, Loulou? Madio zany ohatran'ny hoe anaty tomobile mihitsy. C'est bon. Ah? Ndao. Pardon. Anao jeu amin'izay zany tsika. Andao ery amin'ny entrée ery, papa. Zay eto amin'le VR ave? Ka mitabataba be. Andao etsy. Anao jeu amin'izay tsika. Coucou Finit. Bisous be. Dia ndao arany a. Ty re tena amin'ilay tena tsara loatra, tena wow. Lasa hoe andray zareo hiodina kely fotsiny a. Pardon. Dia hanao jeu amin'izay zany a. Dia avy eo manao escalade. Eto isika manao jeu. Ohatrinona ahoana ny prix an'ilay jeu ry Loulou? Ahoana aloha ny nitondra tomobile, mba tantarao anay? Ahoana ny nitondra tomobile? Papa, mba alefa ny izy. Hanao jeu amin'izay tsika dia samy arany a. Miomana daholo a. Averiko ihany aty a. Akoor-Digue misy ny milalao a. Anisan'ny parc ngeza indrindra raha mbola eto Tana. Raha mbola tsy tato nareo a, dia ohatran'izao ny ato anatiny ato. Ny tarif ça va be, abordable, misy ny âge rehetrarehetra. Dia hanao a jeu amin'izay zany tsika izao. Aiza le crédit, papa? Crédit, atsika. Ao arany a. Tiffany sy Mathieu, viens, on va jouer avec les abonnés maintenant. Inona ny fanontaniana? Ao Tiffany sy Mathieu manontany an'le fanontaniana. Bisibitsia maman anareo a, dia nareo manontany a. Zay a. Ao arany a. Averiko ihany a, anaky efatra moa zany, papa, ny jeu vaovao ato. Sa be da be? Sa Ie, lasa aloha jereko kely. Lasa averinareo kely. Lasa résumé kely satria misy sao dia tsy naharaka. Maman. Voazao kely ny afaka. Manao be. Di teneno ary zareo, teneno ary zareo. Ah, ahoana? Il veut encore jouer où, papa? Za zao aloha tsika hanao direct dia manao jeu miaraka any zareo dia avy eo milalao tsika amin'ny farany. Any a? Ah, Misakisaka aty, papa. Ok, fanamarihana kely moa zany a, misy jeu karazany maromaro ato a. Misy jeu intérieur a, misy jeu extérieur a. Manomboka 2000 ariary ny tarifa ny jeu intérieur dia Misy carte. Ny jeu rehetrarehetra zany manomboka 2000 ariary ka hatramin'ny 20 000 ariary par personne. Ny VR no 20 000 ariary par personne. Lay be fa misy olona tonga be da be mihitsy aty dia faly be zay. Dia ohatra hoe ny zavatra maromaro a, ohatra ny raha lalaovinay teo zany zao a, lalao a car de Crazy Toy a, dia lalao ihany koa Ao makiko anazy. Roller coaster VR 3D a, dia ankoatran'izay ny lalao Crazy Toy a, dia inona koa ny lalaovin'izy da teo ty? Tsy tadidiko daholo fa Water jet, Be da water be le jet no jeu. lalaovina teo. Fa le jeu zany a, andraso fa ataonay story reto rehefa avy eo a, dia hitanareo hoe inona avy ny jeu atao amin'ny milalao a sy ny tarifany. Fa ny tarifany zany a betsaka indrindra atao 2000 ariary sy 3000 ariary. Fa ny jeu vaovao zany a, le VR le nataoko teo a, dia resaka car de Crazy, dia be da be. Fa jeu vaovao zany a 20 000 ariary anankiroa le natao teo a, dia misy an'le baby racing, le ho an'ny ankizy zany, le mbola kely bilitika kely, dia zay reo a izy daholo. Dia alefanay story ireo rehefa avy eo fa aty nareo mahita anazy. Hanao jeu hosarihantsika eto. Hanao jeu amin'izay tsika zany zao a. Fa hosafiditsika amin'izay hoe Ame ohatran'ny ty anankitelo zany zay a, dia misy a 50 000 ariary ao anatiny avy. Lasa aloha zay hiditra kely fa entiko mety, papa. Oui. Ay, eo amin'ny tianao sy rindra, papa. Zao nga le misy. Zao ary. Tsemboka be aloha ny lalao teo aloha fa Mametraka fanontaniana voalohany sady tsika. Fanontaniana voalohany a. Tiako amin'i Mathieu dia Mathieu miteny a, ataontsika ty a, ataontsika 50e commentaire. Mba atao haingankaingana dia amin'izay a mba ina moa mba hita izay tsara chance zany a. Ina hoe mba azo izy e. Vas-y, vous pouvez encore jouer après chez lui. Hanao jouer vetivety aloha tsika zany a. Vous pouvez encore jouer. 50e commentaire a. Fanontaniana mora kely ny valiny a. Ataovy teny tsara fotsiny ny phrase. Dia Mathieu ny anontany an'ilay izy a. Mathieu sa Tiffany? Ay, viens Tiffany a. Tiffany nanao an'ilay fanontaniana. Tu vas poser la question et c'est maman et papa qui vont compter. Ay, fanao ariana kely a. Maka aloha. Alohan'ny ametrahana le Mihemotra daholo fanontaniana. aloha fa manjary tsy tafiditra Alohan'ny anaty ametrahana le garage. fanontaniana, fanamarihana kely a. Ny milalao a dia manana koa page Facebook a sy page Instagram. Instagram, Any zany c'est nareo raha pas anontany milalao. information a. Dia ny anarana ao amin'ny Facebook a, Milalao Milalao Akourdika. Akourdika. Dia ny anarany amin'ny Instagram, Parc Milalao a. Dia afaka manontany information any a, afaka micontacte any amin'ny page raha hanao réservation a, raha anontany information sy ohatrohatr'izany. Dia tonga avy mitsidika ny page zareo a, Facebook sy Instagram. Fanontaniana voalohany zany a, ataontsika mifandraika amin'izay nazavain'ny papadio zay. Zato page milalao. Zay fanontaniana voalohany, 50e commentaire. Inona avy a? Inona page réseaux sociaux any Ny page Milalao. Milalao. Nisy ny tenenin'ny papadina teo a. Inona avy a, dia aiza ny réseaux sociaux any page Milalao? Facebook sy Instagram le izy teo dia inona avy ny anarany? Zay valy. Zay farany a. Milalao Akourdika. Anankiroa le valiny Anankiroa le azafady. izy. Roa le valiny. Milalao Akourdika any amin'ny Facebook a, Milalao Akourdika. Atao hoe Facebook deux points dia Instagram deux points. Inona ny Instagram teo? Instagram Parc Akourdika. Dia inona ny anaran'le page? Ny anaran'le page. Alefaso, alefaso, alefaso. Oh, direct papa. Page FB Milalao Akourdika, Instagram Parc Milalao. Oui, soaty. Ah, zay. Za manisa zay. 50e commentaire a. Ndry manisa sa za manisa? Za mahay, za miteny anarana. Ay, zay. Io zao maro soafi io a. Tsiky. Deux, J'ai parti dans l'Instagram. Aiky. trois. Pousse-toi Loulou, je vois rien. Yo, zao. Aiky a. Coucou Diams. Dimy fotsiny. Miova. Quatre, Film. Cinq, Fazia. Six, Antotina. Sept, Tsiky. Huit, Marco. Neuf, Alefaso, alefaso fa. Adrienne. 10. 50 000 ariary no anatin'le carte a. Trois gagnants amintsika androany. Aingana, aingana, aingana. Kalina. 11, Chrissy. 12, Rina. 13, Fazia. 14, Oli. 15, Chrissy. 16, Aiko. 17, Voire. 18, Chrissy Khan. 19, Fa. 20, Ariela. 21, Fela. Ah non. Deuxième tour. Je vois rien. Miura. 22, Miandro. 23, Fifi. 24, Kely sisa misasaka. Mitia. 25, Tsy manino. Mira. 26, Kely sisa, kely sisa. Neny Jesse. 27, Fanantenana. 28, Minso. 29, 10 sisa. Chrissy. 30, Mamani Nathan. 31, Coucou, miarahaba le tafiditra. 31. Dams, 32. Miora, 33. Priscille, 34. Kanoms. 35. Atodika any amin'ny zareo dia za manify. Chrissy, 36. Marco, 37. Fanantenana, 38. Rosis, Miora, 39. Idor les gagnants, hein. Eh oui, ouais. Voilà, tsisy. Rina, 40. Chrissy, 41. Felana, 42. 50e, quel est pardon, hein. Chrissy, 43. Fanantenana, 44. Chrissy, 45. Miango, 46. Tantely, 47. Aiky, 48. Zegos, Chrissy, 49. Tantely, Miaro Fitia. 50. Tu peux prendre en photo? Tantely, Miaro Fitia. C'est bon. Zay ny premier gagnant antsika angatahana mba handeha Ahoana le anareo? Ao aloha miova cadre kely ndray tsika raha deuxième question sady mba miomakomana makabahana. Zao aloha eto a. Fanontaniana manaraka. Tena hoe centre de loisir. Fanontaniana manaraka zay. Tena aiza le carte, papa, dia sady milalao daholo. Anareo sady milalao a. Dia zay papa ihany manisy. Aza misy mamaly tsony aloha, fanontaniana faharoa tsika izao a. Deuxième gagnant a, mahazo a carte d'une valeur de 50 000 ariary any. Fanontaniana manaraka. Ty ataontsika 25e commentaire ty a, dia le fanontaniana teny heure d'ouverture be na be zay sy dina teo teny zay hoe du mardi au dimanche firy ka hatramin'ny firy? Dia samy hafa daholo a, samy hafa ny mardi au jeudi a, samy hafa ny vendredi, ny samedi sy ny dimanche, samy manana ny heure d'ouverture anjareo. Dia zay le fanontaniana 25e commentaire hoe Commentaire zay avy a. Rehefa vendredi a dia amin'ny firy a, dia rehefa samedi dia rehefa dimanche dia amin'ny firy izy mihitsy, rehefa vendredi a dia amin'ny firy a, dia rehefa dimanche amin'ny firy izy mihitsy? Zay mihitsy papa, vendredi, samedi, rehefa vendredi dia amin'ny firy a, dia rehefa dimanche dia amin'ny firy? 25e commentaire. Sady makasy papa ihany papa sy vetivety aloha loloha nisy an'izay zay tsy papa. Coucou Anita, 9 heures au 21 heures vendredi ye. To dia ataovy milahatra ilay izy olo tiana hoe ty vendredi a, dia ty ny to dia ataovy cadre amizay voaisy 25e commentaire. Vendredi, samedi mitovy. Eh, vendredi, samedi olo mitovy ka zany izy. Tout vendredi, samedi a. Vendredi, samedi a. Samedi le valy a. Coucou Stéphanie, carte na 50 000 ariary accès aty amin'ny milalao amordiky. Dia vendredi, samedi mitovy a. Dia dimanche. Ambintsoa. Ah, 25e comme ça. Mihaino tsara nareo a, dia amizay mba marina le izy a. Roa valinteny mila soratanareo. Un. Marina ny an'i Chrissy, ampiana précision kely fotsiny. Warren, 3, Rina, 4, Voary, 5, Androtiana, 6, Coucou Magali. 1, 2, 1, 0, Narovana. Ay, tsy ampy iray ny narovana. Olitiana, 8, Fahamiazana. 9, Mihaino tsara nareo, mahafinaritra. Misy diso kely ny Warren. Angie, 10, Soafi, 11, Androtiana. 12, Sao dia afaka mitafena ny lalao zay. Zara tsôko dia manao an'ireny, manao t-shirt milalao aloha dia milalao. Iza ny efa hantosiny? Androtiana, Minosoa, 13, Voary, 14, Chrissy, Fanantenana, Soafi, 7, Iza? Chrissy farany teo. Rantomalala, 18, Sa veriverina be da be a. Ndrendrema, 19, Ndrendrema. Chrissy, 20, Capitonnage, 21, 25e le chérie a. 21 zay, Aiky, 22, Fabi, 23, Chance, Chance, Serge, 24, Chrissy, Kan, 25, Chrissy, Kan, on va capturer chérie. Arahabaina ianao Chrissy Kan mba mandefa MP a. Dia lasa aloha mpilalao ny zavatra vetivety a, dia fanontaniana farany. Oui Loulou. En tout cas, tena mahafinaritra be fa feno olona be da be mihitsy ny ato a. Io papa ilalao eto Loulou a. Are zoky. Lasa aloha fa ampilalao an'ny zandry vetivety zay fa korotana. Eto Loulou a. Andrasa. Azafady a. Dia fanontaniana farany. Fanontaniana farany ataontsika premier coms a. Aza misy mamaly tsony aloha dia izay premier coms eto a no mahazo a. Dia mazava ho azy mandefa MP ao amin'ny page. Mandefa MP ao amin'ny page a. Itsy le baby corps. Dia eto a le afaka miconsulte zany ianao raha hoe lany ve le izy ohatr'izany, dia azo tehirizina le izy a, tsisy date de péremption. Dia eto mirecharger a, dia etsy mipayer caisse. Dia ty fanontaniana farany ty papa ataontsika premier coms. Aleo hipetraka amin'izay zay tsy papadina fa trop be. Ty a premier coms angalanay tsirony tsara. Coucou daholo. Coucou. Fanontaniana farany. Mihaino tsara aloha a, asiako fanazavana kely ihany a. Marina manao privatisation zareo na hoe hanao anniversaire nareo na ohatra hoe mpiara-miasa hanao team building, dia mba atao premier coms. Oui, fa ahoana tsy atao premier coms Jenica? Amin'izay mba mitovy chance daholo nareo rehetrarehetra. Condition ty a, premier coms a, dia atao feno tsara daholo ny phrase iray manontolo zay a. Dia le fanontaniana mora kely, fanontaniana anontanianareo foana. Connexion no tsy azo. Coucou Mireille, tena trop be tsara be le PDR, tena trop be, za mbola te hanao. Zao arany a. Premier compte a, fanontaniana mora kely ty fa atao feno tsara ny phrase tompoko azafady a. Dia izay mahasoratra haingana indrindra. Le fanontaniana hoe: Aleo zany anontaniana sao za miteny haingana be. Ny atao amin'ny lalao akoridigy a. Ohatrinona ka hatramin'ny ohatrinona ny tarifan'ny kilalao ato? Atao phrase feno tsara. Ohatrinona ka hatramin'ny ohatrinona ny tarifan'ny kilalao ato? Fafao mba manao capture. Zay tena milalao. Ohatrinona ka hatramin'ny ohatrinona ny tarifan'ny kilalao ato amin'ny Akoro Digue? Akoro Digue. Oui. Ambintsoa Vanessa Rebel. Bravo be a. Trop fort. Akoro Digue akaikin'ny KFC misy milalao a, 2000 ariary hatramin'ny 20 000 ariary ny tarifany. Bravo. Merci beaucoup anareo a. Misaotra betsaka nanaraka. Dia zao a, alaivo daholo indray ny téléphone fa hizara crédit zay hamaranana an'ity direct ity a. Dia ampitiavana be mirary tontolo andro milay be ho anareo. Dia azo adino a fa misy challenge zay hivoaka ao amin'ny page Life-nay. Tsy haiko na efa mivoaka ilay izy na mbola fa nampanaovina challenge zany zay dia mba jereo ao amin'ny page Life-nay ao ilay izy rehefa mivoaka fa matsiro be. Ao arany a. Sady mikiky zany Dina, ovaina kely indray ilay izy, sady mikiky Dina, dia amin'izay nareo a. Sady mahita. Zay papa e. Andraso aloha za hoe ry vetivety. Ty zany a, Tiffany sy Mathieu a. Tiffany nahazo indray. Tu donnes à Mathieu comme ça, bah chacun samy manana, s'il te plaît. Ok, merci. Ahoana a? Je t'en prie, Mira. Ahoana a? Sady mikiky izy a. To dia kikisy rapide be lolo a. De rien, coucou Mireille, bisous mamy be. Mety be. Mety ka, vita tsara. Zao zany izy dia mba matsirotsiro kokoa a. Amin'izay zay tsy manoaka mandra-pahavitanareo an'izy. Dia zay dia manasa anareo tonga aty amin'ny milalao a, Akoridiga. Manana compte Instagram zareo dia manana compte Facebook a. Dia afaka manontany ao raha ohatra ka misy fanontaniana tsy voavalinay tamin'ilay rehetrarehetra nataonay teo. Coucou Antry, miarahaba an'izay tafiditra rehetra. Tapaka ny jiro. Andraso aloha, aiza no manisy jiro? Na tsy hivoaka kely aho. Manjary mampalahelo nareo efa nampiditra be an'ilay izy ao. Voilà. Zay. Io a. Dia mba miteny izay mahazo a. Le manaraka zao papa. Tonga dia kikisako angamba. Ie, to dia kikisan'lah. Ie, misy Telma miora. Après un tiers tel dia amin'ny farany ataontsika Telma. Coucou le lalitra izay tonga eto amin'ny tanako eto an. Zay. Hiditra amin'ny Airtel indray tsika papa. Airtel indray tsika zao an. Tu donnes ça à ton frère s'il te plaît, il pleure. Mampalahelo kely izy. Après on te donne, tu lui donnes dia après on se partage. Dia ity indray an, Airtel. De rien Soafi, io indray an ny Airtel. Ie aloha avy aloha ny trosan'ny data. Dia izay manararaotra kely amin'ny teny hoe ao amin'ny page-n'ny Life-nay hisy vidéo milay be challenge izany an. Nasaina nataonay a, dia nataonay am-pitiavana be a, dia arao ao a. Ho avoakanay eto amin'ny page ihany ilay izy rahampitso, fa androany aloha mbola mankafy milalao zay. Dia tongava aty amin'ny Akoor Digue reto fa milay be a. Zay moa zany presque rehefa weekend mankaty foana, mampirevy an'i Tiffany sy Mathieu. Dia miezaka mampiseho bon plan anareo foana. Zay, Telma sisa papa. Zay ny Airtel a. Zao zany ny ataon'i papa Dina ato a. Sady mikiky, mikiky iny ialahy papa. Ty crédit. Ay, ao iny alaiko eo e. Ao alaiko eo fa mazava. Ao arany a. Sady mikiky papa. Teo amin'ny carte ihany. De rien, Soafi, ankafizo reto a. Dia zay, izy voatiny nandeha zany eo amin'ilay finay rehefa avy eo, dia mba vote eo reto zay raha ohatra ka tianareo ilay vidéo, fa jereo aloha ilay vidéo. Zay nareo vao mivote-nay raha tianareo, fa nampanaovina challenge zany zay. Papa le ambany voaporotry ny tanan-dry. Zay. De rien, Ultime. Zay angamba e. Iza nahazo? Bonjour. C'est bon. Zay angambany. An papa e? Ouais. Dia zay. Dia zay ny amantsirantsika taty amin'ny milalao aty amin'ny Akoor Digue. Misy jeu be dia be, misy ho an'olon-dehibe a, misy ho an'olon-dehibe kely, dia misy ho an'ny zazakely. Dia na avy ary ny orana dia ato anatiny mbola misy jeu be da be a. Yes. Anisan'ny tena hoe nouveauté mila testena le VR 360, le jeu vaovao tena ilaharana mihitsy izy ato a. Tellement tena wow, tena tsara be. Dia zay. Dia merci beaucoup a. Misaotra anareo foana manaraka ny DS Family a. Araka ny teny Maman Sarah teo a, ao amin'ny Life-nay, ao amin'ny page ny Life-nay a. Misy vote. Misy vote-ina kely na vidéo nataonay a. Dia ho avoakan'ny zareo eo ilay izy a, dia hanao partage ihany zay ao amin'ny page. Fa manasa anareo hi-réagir any amin'ny page ny Life-nay directement a. Dia andao fa ho azontsika ny loka miaraka isika amin'izay fotoana izay, hiara-hifanentana. Dia mirary soa antsika rehetra. Arahabaina i Ambinintsoa Vanessa fa nahazo a. Arahabaina. Dia andao andramana foana e. Andao andramana e. Gros bisous be daholo. Andao sady lalana mivoaka ihany tsika, atoroko anareo lalana mivoaka fa iny sisa no tsy mbola natoroko. Ohatran'izao zany a le ato a. Misy an'le active-tifitra, misy zavatra be dia be. Dia misy any ekipan'ny milalao a. Coucou! Dia aty ilay lalana mivoaka anankiray ato a. Dia tonga ato amin'ny food court indray ato a. Dia ao ambony ny bowling. Fotoana hafa indray nanaovantsika an'iny bowling iny a, fa androany aloha inona ataontsika? Ao ary Lolo manao babay an'zareo dia lalao amin'izay tsika. Manao babay. Dia ahoana ny hafatr'elan'ny zareo? Manao babay. Ahoana ny hafatr'elan'ny zareo? Mbola te hilalao elah? Mbola hilalao. Mbola hilalao? Hein? Manao babay an'zareo ary dia mandeha milalao tsika. Zay, Tiffany zao manao babay. Bye bye. Dia inona ny hafatr'indrian'ny olona? Amin'ny abonné antsika. Merci nanaraka direct. Merci nanaraka ny direct. Dia inona koa? Dia mandehana aty satria aty tsara be. Ok. Asio kely an'zareo ilay cadeau azon-dry androany. Nahazo kilalao. Zay Lolo a, lalao amin'izay. Babay daholo nareo, tiana be nareo a.